Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ao aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 12 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Aja hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a maimaim-pony, tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bemray, miaramita no samy salama, miaramita ny miady amin'ny coronavirus. Blossom White manolotra anao ny logité. Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Ye! Misy iporimina doly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoenga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny logité. Luxor vous présente le JT. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université SM, une des grandes universités à Madagascar. Université SM manolotra anao ny le JT. Université SM, dignité, créativité, qualité. Madula Landava miaraka amin'ny l'arc. L'art, manolotra anao ny le JT. Sanjay Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Falita fiaraka aminao indray tompolasy tompoko vavy amin'ity alarobia 10 novambra 2024 ity manolotra ny arahaba ary manasanao ampanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Indreto avy ary ireo lohatenim-baovao. Delegen'ny boriboritany mandinina ny 10 no tanàna amponja noho ny resaka famotsian'omby. Tsy mankatovy velively ny fitanana amponja ireo delege tsy ananana proof meloka ny sindika ny CAA. Voasambotra ny polisy teny amin'ny sanam-piaramanidina ivaty ny ministry ny asa-tanana sy ny kolontsaina teo aloha Randriana Sova Nalaroy. Fisolokina sy fivadiam-pitokisana ny ampangana azy araka ny taratasy fampitadiavana nivoaka ny taona 2024. Tsy nisy fampidiniana ny fanapana ny fampiakarana sarandalana, tsy ofisialy ary tsy mbola hiatra manontolo ireo sarandalana voalaza fa miakatra mampitohy Antananarivo sy ny faritra ary ny faritany. Na renesina fipoahana goavana teny nivon'ny trano fanontana any La Gazette de la Grande Île. Mbola tsy voafaritra mazava kosa na tena grenady ilay ny rivotra na tsy ao anatin'ny fanadihadiana ny mpitandro ny filaminana ankehitriny. Ambony dia ambony ny tany faliton'ny rivotra eto andrenivohitra Tatoato. Etsika efa nataon'ny fanakarana ireo fiara mamoaka setroka be loatra hojerena manokana ihany koa ny fomba fanodinana ny fako. Ary ataony 12 sy 13 novambra ny Webcall Showroom miaraka amin'ny Canal 7 Events eny amin'ny Plaza Ampefilo. Etsika natao an'ny sehatra ny asa offshore, outsourcing, ny call center ary ireo karazana télétravail rehetra. Santiona baovao ihany ireny rehetra ireny fa izao isika dia iroso ao anatin'ny alahiny.
araka ny efa natsidika teo miisa 10 ny lehibe ana boriboritany voaroroy amin'ny resaka famotsiana omby manerana ny nosy tsy eken'ny sendika misy ireo CAA nefa ny fitanana amponjany namany raha toa ka tsy voapirofo fa nanao eloka manome feptaona 3 andro ny fitondram-panjakana ikaroka vahaolana aingana mikasika ny taratasyn'omby na ny fiba izy ireo mba tsy ny CAA hatrany no lasibatra rehefa misy trangana fampiasana fiba sandoka amin'ny omby alatra fanampanazavana omby ara-dalàna ara-taratasy sy tomombana ara-pahasalamana manamarina sy manara-maso an'ireo no andraikitra sahan'ny CAA chef d'arrondissement administratif ary manao soni ilay taratasyn'omby na fiba avy eo ankehitriny nefa miisa 10 eo ny CAA voaroroy amin'ny resaka famotsian'omby tranga izay tsy ankasitrahan'ny sendika misy ny CAA manerana ny nosy ary manao fanambarana amin'ny alalan'ny solotenan'izy ireo io fiby dia hita any amin'ny abattoir zany hoe ny omby rehefa maty tokony atao croix ny fiby dia atao arsive fa tsy zany raha misy fa miparitaka ny fiby izay efa nampiasana dia fafana ny anarana sy ny retsaretsa ka avela eo ny soniany sikase CAA dia izay anisany mahavoasiringotra ny CAA satria fa misy produit amafandro an'le anarana sy ny mombamomba an'le omby sy ny retsaretsa zany fa misy produit fa mafandro azy dia le omby halatra vaovao iny no fenoandreo dia iny no atsangandreo an-tsena le omby halatsy vaovao dia misy mahita amin'izay le tompony hoe iny ombinay vao maika nampirongatra ny fiba osoka amin'ny omby alatra ny fitokonana ataon'ny veterinera hoy ny sendika misy ireo CAA ankoatra ny eto Analamanga izay ny tranga teny Ambohidratrimo voatselakory izay isan'ny nahitana lehibe na boriboritany voaroroy amin'ny resaka famotsian'omby ihany koa tany Melaky Iorombe ary Androy saingy tsy eken'ny sendika ny fitanana amponja ny CAA raha toa ka tsy voapirofo fa nanao eloka ilay tompony andraikitra iny moa ny antony mahatonga ny CAA enjehana atao fa mpamotso omby halatra anefa CAA rery tsy mahavita manao famotsiana omby halatra zany satria iaraka ny teneniko tonga arrêté mazava teo fa olona anankitelo entité anankitelo no manao sonian'ny fiby zany hoe raha votsy ao zany sonian'ny ray dia tsy manan-kery ny fiby efa misy tambazotra matanjaka zany ny mpivarotra sy mpividy omby halatra amin'izao ary fa manana ekipa akoatsiny izay eretseretiny fanjakana hoe CAA tsy CAA mihitsy mba tsy ho ny lehibe na boriboritany hatrany no lasibatra manaitra ny fitondram-panjakana izy ireo ikaroka vahaolana aingana mikasika ny fiba ary manolo-kevitra ny anaovana azalambo ireo mpivarotra sy mpividy omby halatra izay heverina ho manaparitaka taratasyn'omby osoka manome feptaona 3 andro ikaroana izay vahaolana izay ny sendika misy ireo CAA ary manambana ny roso amin'ny dingana ambony kokoa noho ny efa nisy raha tsy mivaly ny fitakiny vaovaon'ny fitaterana kosa niteraka resabe sy nanaitra ny maro ilay fampiakarana sarandalana ho an'ny zotra nasionaly ny alatsinainy ariva teo voalaza fa tsy nisy fampidiniana teo amin'ireo rafitra isanjokajy io fanambarana io fa avy hatrany dia navoaka fotsiny amin'izao araka ny loharam-baovao voarainy ny mpanao gazetinay namaly io fanambarana io teo anivon'ny ministeran'ny fitanterana androany tsy mbola ofisialy ary tsy hiatra manontolo io fanambarana fampiakarana sarandalana io araka ny tapaka izy ireo nandritra ny fivoriana natao ny tolakandro teo drinafa ny sosy dodaranjanjato mbola ifampidinika ny ministry ny fitaterana sy ireo coopérative ary ny mpamily amin'ny fampiakarana ny sarandalan'ny zotra nasionaly araka ny navotran'izy ireo tamin'ny fivoriana nataony androany anangana komisiona manokana andinihana ny fifehezana ny sarandalan'izy ireo araka ny fanazavany isetrany ny fifampitsonjovana amin'ny mpitatitra sy ny mpandeha amin'ny fanapahan-kevitra rehetra ho raisina ka tapakinay miaraka fa iarahana mametraka ny komisiona anankiray andinika ny fomba anaovana an'izany fampiarana ny zavatra rehetra zany
misy anatin'ilay commissionna dinianao anatin'ilay commissionna hoe misy mety toerana mety ahitana fiakarana fa misy kosa mety sy toerana tsy ahitana fiakarana dia ohatrany ahoana ilay fiakarana azo ekena mba tsy amono ny mpitatitra fa indrindra ihany koa indrindra tsy amono ny mpanjifa ihany koa tsy amono ny vahoaka ihany koa satria fatatsika fa mandalo fotoan-tsarotra ny firenena tsy Madagasikara rery fa firenena manerana an'izao tontolo zao vao manomboka mitsangana atsika io tamin'ny reny sedra mamaivay nandalovantsika tamin'ny Covid-19 reny Mariana Fampamily ny ankamaroan'ireo olona ifampidinika amin'ny fanapahana ny fampiakarana ny sarandalana ireo. Antony tonga ny fampiakarana ohatra amin'ny 10 isanjato mahery kosa ny fiazonana ny sarandalana nandritry ny taona maro. Zava-dehibe io fifampidiniana io ho an'ny rotonta mifameno mantsy ny filan'ny mpitatitra sy ny mpanjifa ka tsy maintsy jerena ny marimaritra iraisana raha ny nambaran'ny mpitatitra. Raha malala fa ny sarandalana aloha tanatin'ny 10 taona zao tsy niakatra. Mila mitaditra zany tsika hoe misy lacune ngezabetsany ao anatiny ao. Tao anatin'izay nisy fifampitsontsovana foana nataon'ny mpitatitra ho an'ny mpandeha. Ny fampiakaran'ny sarandalana iny dia atao anatin'ny assemblée générale izay nataonay no nametra ny fampiakarana ny sarandalana iny. Ka ohatra ny zavatra rehetrarehetra rehefa ela be le izy tsy mihetsika dia lasa tonga dia hita maso be le fisondrotana. Na izany ary nefa izay mpitatitra dia vonona foana ifampiraraha amin'ny fanjakana zany hijery izay maromaritra iraisana mba tsy hamono anay mpitatitra ary koa tsy hamono an'ilay mpanjifa satria miankina fahatongavan'ny mpanjifa ihany koa ny no azahoanay vola dia izay zany no jerena miaraka zany hoe ahoana ny ahitana an'ilay maromaritra iraisana ao anatin'izay. Tombotsoan'ny be sy ny maro no katsahina amin'ny fifehezana ny sarandalana raha ny fanazavana. Mbola miandry fifampidiniana eo amin'ireo rafitra an-tanantohatra isan-tsokajiny io araka izany ny fampiakarana ny sarandalana any amin'ny zotra nasionaly any amin'ireo toerana tokony ahitana izany. Na renesana zavatra nipoaka tao an-tokotanin'ny imprimerie La Gazette de la Grande Île eny Tanjombato omaly alina goka ny tafin'ilay toerana famitana gazety raha ny hita dia ny antoerana. Mbola anatin'ny fanadihadiana ny mpitandro ny filaminana ary miankina amin'izany no ahalalana na tena grenade tokoa ilay zavatra nipoaka na tsia. Samy manameloka izao tranga izao kosa na ny olavitry ny mpanao gazety na ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina. Nanangona ny vaovao mahakasika izay miaro sorojoravaka sy Dodara Janjato. Ny alin'ny talata 9 novambra teo tokony ho tamin'ny 9 ora mahery 20 minitra naharay antso ny polisy fa misy zavatra nipoaka tao amin'ny tokotanin'ny imprimerie La Gazette de la Grande Île eny Tanjombato. Avy hatrany dia nankeny an-toerana nijery akaiky ny zava-misy ny mpitandro ny filaminana. Hita tamin'izany fa goka ny tafin'ilay toerana fanotana gazety. Na izany aza tsy nisy zavatra potika tao anatin'ilay trano hoy ny fampitam-baovao voaray. Mariana fa tonga teny Tanjombato ihany koa ny polisy misana ny Elokabevava nanao ny fanadihadiana. Miankina amin'izay fanadihadiana izay no ahalalana hoe grenade tokoa ve ilay zavatra nipoaka sa tsia. Manameloka ny trangana herisetra atao amin'ny mpanao gazety sy ny orinasan-gazety ny olavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara manoloana izao tranga izao. Fantatra fa misy ny fitoriana napetraky ny La Gazette de la Grande Île ary mirahina amin'izy ireo amin'izany ny OGM amin'ny maha-olavitra azy. Dia makasitraka ihany koa ny fandraisana tanana sy ny fandraisana andraikitra efa nataony ny mpitandro filaminana ny amin'ny fanokafana ny fanadihadiana koa mangataka ny voahan'ny marina momba iny tranga iny ny olavitry ny mpanao gazety ary mampatsiahy fa iray vatsy iray aina amin'ny mpanao gazety ny olavitra manentana ny amin'ny hoe isy ny fahalalahany asa fanaovana gazety eto Madagasikara ary manentana sy miantso ny amin'ny andrasana ny valina fanadihadiana amin'ny pitoniny sy ny fametrahana ny fifanajana sy ny fandalana ny asina maha-malagasy. Namoaka fanambarana ihany koa ny avy amin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina taorian'ny tranga nanjoany La Gazette de la Grande Île teny Tanjombato. Misongadina amin'izany ny fampirisiana ny olom-pirenena hitondra ny raharaha eny amin'ny fitsarana fa tsy hanao herisetra amin'ny mpanao gazety na ny orinasa fanaovan-gazety
raha mahatsiaro voatoitoina amin'ny lahatsoratra nivoaka an-gazety na ny fanatsiadiana nivoaka tamina onjam-peo sy fahitalavitra. Raha ho an'ny La Gazette de la Grande Île manokana, tondrozorotra mampiavaka azy ny famoahana lahatsoratra mahitsy fiteny sy tsy misorona ary tsy vitsy ireo mpisehatra politika efa voakasika izany. Nosamborin'ny polisy sistany eny Ivato malialina ny ministry ny asa tanana sy ny kolotsaina teo aloha Randrianarso Vaonalaroy. Voalaza ho saika itsoaka ho an'ny ivelany izy kanefa efa nisy ny fanambarana famikarohana na avis de recherche nivoaka tamin'ny taona 2024 noho ny fisolokiana sy fivadiam-pitokisana no antony fanenjehana azy. Tato-baovao Andriana Andriamasy Misara Zafinjatovo. Teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato Malariva no voalaza fa nasamboran'ireo polisy miaro ny sistany Randrianarso Vaonalaroy, ministry ny asa tanana sy kolotsaina teo aloha. Voalaza ho saika nitsoaka ho any ivelany izy ary fampiarana filazana fampikarohana na avis de recherche azy nivoaka tamin'ny taona 2024 no nataon'ny polisy noho ny fitoriana nataon'olon-tsotra azy noho ny fisolokiana sy fivadiam-pitokisana ary fampiasana taratasym-bola tsy misy antoka. Efa natao fanadadiana teny ny polisy réservé anosy izy tamin'izany. Nitna avy hatrany tena fitsarana i Vaonalaroy Randrianarso alina ihany. Raha tsy aivina dia solombavamboaka voafidy tao amin'ny distrikany Brickaville i Vaonalaroy Randrianarso no tenenao ministry ny asa tanana sy kolotsaina tamin'ny fitondran'ny filoha teo aloha Erazy Normampianina ary niverina teny Tsimbazaza rehefa novaina ny gouvernemanta ka tsy isan'ireo voatanao ministra antsony izy. Tsy rentsony izy rehefa tapitra ny fehim-pitom-piasany na solombavamboaka azy. Hatreto dia tsy nisy fanambarana ofisialy avy amin'ny tokony alany azy sy nisy azy teo amin'ny tontolo politika. Nahitana fiemorana hatrany Madagasikara eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana ny firenena tao anatin'ny taona maro nifandimby araka ny tombana nataon'ireo tompon'andraikitra ho amin'izany. Mba ahafahana mikaroka vahaolana mahakasika izay dia ifampitoana etsy amin'ny kalitaona anosy ireo antoko politika sy andrim-panjakana isantsokajiny amin'ny 13 Novambra ho avy izao. Marobe ireo tanjona kendrena amin'ny fotoana io araka ny fanazavana azon'Irina Fanirosoa sy Doda Rajanjata. 10 taona lasa izay tsy hita taratra teto amintsika ny fampandrosoana maritra ny firenena. Zary mitotonga anazy isika raha ny zava-misy nojerena araka ny fanazavana. Mba ahafahana mijery vahaolana mahakasika izay indrindra dia isy ny fihaonana eo amin'ireo andrim-panjakana isan'ambaratongany amin'ny 13 Novambra ho avy izao. Isy ihany koa ny lohahevitra manokana hodiniana amin'ny fotoana io. Amin'ny 13 Novambra zao dia zava-dehibe izy satria maro ny antoko politika nantsoina fa tiako ampahafantaranareo fa nantsoina ny filoham-pirenena, nantsoina ihany koa ny filoha rehetra taloha, nantsoina ihany koa ny andrim-panjakana rehetra sy ny solombavambahoaka sy ny sénateur rehetra mba iony zay fa midébattre amina thème hoe Madagascar fait marche arrière, comment sortir de ce gouffre. Satria misy milaza mantsy hoe nandritra ny enimpolo taona zavatra ohatran'izao tsy natao sy ny sisa ka mba maingavany zareo zany na momba ny fitondrana tsy momba na olona tsy miankina mba ho tonga amin'ny fotoana io fa na dia zany zany aloha efa maro ny olona ho avy ohatrany efa mihoatra lavitra be zany ny isan'olona ho avy confirmé fa io tsika mahita zay zavatra mivoaka amin'io andro io. Tanjona amin'io fihaonana io ihany koa ny fampihavanana ny malagasy rehetra raha ny fanazavana. Mariana fa tsy hanavahana antoko politika ny fifampidiniana fa azon'ny rehetra hatrehina sy andraisana anjara. Anisan'ny songadina ato anatin'ny actu ny vaovaon'ny tontolo iainana ny toe-karena ary ny maresaka avy any ivelany. Maloto ny rivotra eto amin'ny faritra Analamanga araka ny tatitra farany navoaka ny OMS ny herinandro lasa teo. Tafiakatra avy sivy mihoatra ny fetranapetraky ny OMS ny tany ny Botkely. Antony fahalotona ny firoborobon'ny doro-tanety sy ny doro-ala sy ny fandoroana biriky. Eo ihany koa ny afo tsy maty eny Andralanitra ary ny fivezivezena be loatra ataon'ny fiara. Efa misy ny fanaraha-maso ireo fiara miteraka setroka be loatra anao fanentanana mahakasika ny fampianarany fako entina analefana ny fahaloton'ny rivotra ihany koa izy ireo fanampanazavana. Roafaingo 10 mikrometra ny savaivon'ny Botkely napetraky ny OMS ho fetra farany ambony ny herinandro lasa teo.
tafiakatra hatrany amin'ny avy sivoen'ny savaivon'ny potikely izay miteraka fahaloton'ny rivotra diso tafahoatra. Antony maro no mahatonga ny fitanganan'ny fahaloton'ny rivotra hoy ny tale jeneralny fandrosoana lovainjafy eo anivon'ny ministera misana izany. Eo le antony maromaro izay mitambatra mahatonga ny hoe fahaloton'ny rivotra io dia voalohany indrindra ny doro-tanety sy ny doroala. Eo ihany koa ny le fandoroana biriky amin'izao vanim-potoana izao. Ao anatin'izay koa misy hitantsika mipetraka eo foana io fampandralanitra io ary mirehatra tsy miato izy io. Ao anatin'izay koa ny fiara sy ny moto mety hoe tsy dia tena voakarakara tsara. Ao anatin'izay ihany koa nefa ny industrie izay miteraka setroka be. Vahaolana irosoana amin'ny fanalefana ny loton'ny rivotra ny fitsiriana ireo fiara mamoaka setroka be loatra araka ny fidinana ifotony natao omaly. Fiara 630 no voasakana tao anatin'ny ora iray sasany teny amin'ny sampahanambotra manjaka mamoaka setroka diso tafahoatra ny valo tamin'ireo. Ankoatra izay, ilana vahaolana ny fako eto andrenivohitra hoy ny fanazavana avy amin'ny tale jeneralny fandrosoana lovainjafy hatrany. Eto entanina fa ny tanana moa zany zao mbola atao hoe tena maromaro isa-tokantrano amin'ny fandorana fako ao an-trano io. Ny ministera ny tontolo iaina sy ny fandrosoana lovainjafy dia mametraka ho lahara-pahamehana izay hoe fitadiavana ny angovo azo solon'ny arona fandrehatra izay amin'ny fampiroboroboana ireo angovo hafa. Mety ao ny fampiasana ny gaz butane izay efa napetraka teo aloha nampidinana ny tataovan-ketra teo aminy mba hahafahan'ny olona misehatra ao aminy. Nefa misy ihany koa ireo karazana angovo maro samihafa izay tena hoe aparitaka mihitsy mba ahasahana misarangany olona tsirairay avy amin'ny fampiasana an'izy ireo. Dia eo miditra hoe fampiasana an'ireny angovo ireny dia anisany hoe fanenana koa ireo fako mety izay lasa midorantsika fotsiny ka hiteraka setroka indray rehefa avy eo. Miara-miasa amin'izao ady amin'ny fahaloton'ny rivotra izao ny ministeran'ny tontolo iaina sy ny fandrosoana lovainjafy ary ny fitaliavana ankapobeny misana ny arolozany an-dalambe eo anivon'ny zandarmaria am-pirenena. Ampahafantarina amin'ireo kooperativa miasa eto Antananarivo renivohitra ny amin'ny taona ity ny amerenana indray ny visite de conformité. Zavatra atao mandritra ny visite de conformité ny fijerena akaiky ny mombamomba ny fiara iray manontolo hoy ny tompon'andraikitra. Eo ihany koa ny faменdrahana ranom-panafody amin'ny fiara izay atao fiadiana amin'ny fiparitahan'ny varanaretina hoy izy ireo fanadiadiana. Mitsatra nandritra ny 2 na 3 taona teo ny fanaovana visite de conformité ho an'ireo fiara fitaterana eto andrenivohitra. Averina indray izany ka jerena mandritra ny fanaovana ny visite de conformité ireo tsy tomombana amin'ny fiara ho fiarovana ny ain'ny mpandeha. Isan'ny tsirihana amin'izany ny isatra amin'ny fiara. Ny antony dia mba ahafahana mamerina indray amin'ny laoniny araky ny fangatahan'ireo mpitatitra ireo ihany ilay antsointsika hoe visite de conformité na ilay famerenana fijerevana indray ny mombamomba ny fiara mpitatitra olona izay miasa eto amin'ny tanànan'Antananarivo. Raha nijanona izy io teo amin'ny 2 taona na 3 taona teo eo dia amin'izao fotoana izao zany tsika amerina anazy indray. Tsy mbola tapitra ny valanaretina eto amintsika ka tsy maintsy isy ny famendrahana ranom-panafody any anatin'ireo fiara fitaterana mba hisoroana ny fiparitahan'ny valanaretina isan-karazany. Raha ny faniriana sy ny fandaharam-potoana eo am-pelatan'ny commune dia eritreretina hiverina amin'ity taona ity, izany hoe tsy mandingana amin'ny taona ho avy io ny famerenana izay visite de conformité izay. Ka eo andalam-pametrahana ny lafiny ara-teknika rehetra sy ny kipitsopitsony rehetra madinidinika zany ny eto anivon'ny commune Antananarivo dia holazainantsika amin'ny fomba ofisialy iarahana amin'ireo tompon'andraikitry ny coopérative ny daty sy ny fotoana amerenana izay visite de conformité izay. Ampahafantarina amin'ireo coopérative mpitatitra amin'ity taona ity ny famerenana ny visite de conformité
eto Antananarivo renivohitra. Misy fiantraikany amin'ny volilidry any amin'ny faritra atsinana ny fiovavan'ny toetrandro, vokatra izany tsy tomomba na araka ny tokony ho izy ny habe sy ny kalitaon'ny vokatra. Mampitanana ny mpamboly andanin'izany ny vidin'ny lidry satria mbola ny tamin'ny taona 2000 ihany no miatra ka arivo ariary no andrasan'ny mpanangom-bokatra ny lidry. Nanangona ny vaovao Jérémy Prudence nandritra ny sary kosa i Misara Zafinjatovo. Ahina izy fiantraikany amin'ny vokatra letisia amin'ny faritra atsinanana ny fiovaovan'ny toetrandro, indrindra amin'ny lafiny tsy fampiny eo amin'ny habeny sy ny kalitaon'ny letisia amin'ny ity taom-piotazana 2024 ity, hoy ny solitenan'ny mpamboly. Mangony fotsiny ny tsy fisian'ireo tantely izay mandray anjara manokana amin'ny fivoaran'ny felan'ny letisia noho ny fahasimban'ny tontolo iainana. Raha mijery antsika tato ato dia tsy dia misy oran'andro loatra zay miteraka ny haben'ny letisia, ny calibrage ny letisia raha zay no azo lazana azy dia tsy azo ihany koa raha tazanao eo amin'ny fotony ihany, sady vitsy ny vokatra no tsy dia maventy loatra ny letisia ka mety ampagnano sarotro zay fanenjehantsika ny mety vokatra letisia alefa any Europe satria ny mandeha fa ihany koa any ivelany dia mila calibrage. Na izay na tsy zay moa zany misy ihany koa ny tsena atao agnatiny dia hitantsika eo fa zahay mahita azy somary sahirankirana ny filière letisia amin'ity tagnatin'ny 2 taona tato ato zay indrindra fa tamin'ity taona. Mampitaraina ny mpamboly ihany koa andanin'izay ny vidin'ny letisia izay mbola ny tamin'ny taona 2000 ihany no miatra ka arivo ariary no andraisan'ny mpanangom-bokatra ny letisia. Manoloana izany, maro amin'ireo mpamboly no tsy rototra intsony hikarakara ny volo letisia any ambanivohitra noho izay vidiny tsy mbola niova izay. Mampanontany tena ireo tantsaha hoe mbola mijanona amin'ny vidin'ny letisia tamin'ny 20 taona lasa ihany koa ve zao ny vidin'ny amarotan'ireo mpandraraha ny letisia any ivelany. Dia tsy mahagaga raha ohatra ka tsy mivoatra ny filière letisia eto amintsika satria ny mpamboly tsy tegna migoka tanteraka an'izay filière letisia zay. Antegna mpamboly azy tegna miangavy ny fitondram-panjakana amin'ny ankapobeny ministre ny commerce ny eto antoerana ihany koa ijery ankaiky ny vidina letisia io fa manahirana satria ny fiainana tsy mitsahatra ny miakatra. Ny sokatra manomboka androany guichet unique ao amin'ny Brown ny faritra Atsinanana mba ahafahan'ireo mpanangom-bokatra mandoa ireo etra sy aba ary ahafahan'ny mpandraraha misehatra amin'ny fanondranana letisia manefa ny tamberim-bidy. Vinavinaina isokatra afaka andro vitsivitsy kosa ny taom-piotazana letisia 2024 ho an'ny faritra Atsinanana. Mifanila sy mifaneno amin'ny finoana kosa ny asa sosialy, asan'ny fivavahana rahateo ny mitsinjo ireo mpino ao aminy sy ny mpiarabelona, ao anatin'izany ny fahasalamana, antony mahatonga ny fijoroan'ireo toeram-pitsaboana miankina amin'ny finoana. Nanao fanadihadiana mahakasika izay i Andriamasy sy Misara Zafinjatovo. Arivo isan-taona eo ireo marary tonga mitsabo tena eto amin'ny tobim-pahasalamana any FJKM mbo malaza firaisana kanana vaovao. Ankoatra roapolona ao an-tanàna dia misy avy amin'ireo tanàna manodidina toa ny Karion. 5,000 ariary ihany nefa ny sara-pitsaboana. Amin'izao fotoana izao dia 5,000 ariary ny sara aloha amin'ny marary manatina ny tobim-pahasalamana ka tafiditra ao anatin'izany fizahana ataon'ny mpitsabo sy ny fanafody izay entina hitsaboana mandritra ny 5 andro amin'ny ankapobeny. Fa ho an'ireo mpianatra sy mpampianatra ary mpandraraha vao amin'ny sekoly Viné izay asa amin'ny fiangonana raha teo ihany koa dia 3,000 ariary no alohan'izy ireo. Toetra tsy ampy mihitsy le fahasaram-pandraisana marary, inona no atao mba nidinana an'ilay tobim-pahasalamana? Isoranay Andriamanitra fa amin'ny mahasa-piangonana azy dia mandray anjara vola lehibe hanampiana ny tobim-pahasalamana ny fiangonana, fa tsy vitsy ihany koa ny mpiara-mivavaka manohana ny tobim-pahasalamana na amin'ny alalan'ny voady zany na fanomezana samihafa arabola, ara-pitaovana, fanafody entina ampihodinana zany tobim-pahasalamana zany, ary dia tsy nikatona mihitsy ny tobim-pahasalamana tao anatin'ny 2 taona ny asana izao. Ankoatra ny fitoriana filazantsara dia asan'ny fiangonana koa ny fitsinjovana ireo mpino ao aminy sy ireo mponina manodidina, isan'izany ny fahasalamana. Fiangonana maro no efa manana toeram-pitsaboana azy manokana
ary manana vina ny anangana hôpitaly lehibe azy koa ny FJKM. Ny FJKM dia nandray ho vina lehibe ny amin'ny fitozo filazantsara Madagasikara, filazantsara manova ny tantara, manova ny tantara amin'ny fiarahamonina sy ny fiainan'ny olona. Ao anatin'izany ny fanorenana hôpitaly FJKM an'Ankangezabe efa vonona ny tantara sy ny momba an'izany dia eo am-pampirsona amin'ny famatsiana itetikasio isika raha sirampon'Andriamanitra atao anatin'ny efa taona amin'ny anaran'i Jesosy voatsangana ny hôpitaly FJKM. Ho fampandehanana ny tobi-pitsaboana sy anampina ny fahafahamandray marary betsaka kokoa tena namboatra tobi-pitsaboana fanampiny ny tobi-pitsaboana any FJKM Amboamalaza firaisana kanana vaovao notokanana androany izany. Anivelany kosa ho an'ny tombotsoan'ny daholobe nanome alalany hanomezana ny vahomeram-panao fanadihadiana iray ireo antontan-taratasy rehetra mifandray amin'ny raharaha fanafinan'ny Capitole tamin'ny 9 janoary ny mpitsara iray ao Etazonia. Mifandray mivantana amin'ny filoham-pirenena teo aloha ireo antontan-taratasy manodidina ny 700 sy 700 pejy fa ihany koa ny talin'ny kabinetrany ary mpanolotsaina manokana roa arao ary ny andindininy makasika izay. Niteraka fidirana ankiriny tao amin'ny Capitole ny fihetsiketsehana nataon'ireo mpanaradiany filoham-pirenena Amerikanina teo aloha Donald Trump tamin'ny 9 janoary lasa teo. Ankehitriny nanome alalany hanomezana ny vahomeram-panadiady eo anivon'ny parlemanta ireo antontan-taratasy mifandray amin'izany ny mpitsara federal Tanya Chutkan. Araka ny nambarany manohana ny etaetan'ny daholobe ny fitsarana izay mitaky ny amalinan'ny fandrin'ireo mpanao lalàna sy mpanatanteraka anadiady ny tranga niteraka iny fikomiana lehibe iny. Nataony Donald Trump hatramin'izay izay tsy ahatongavany taratasy mikasika ny 9 janoary eny anivon'ny parlementaire. Ao anatin'izany antontan-taratasy izany no ahitana ny anaran'ireo olona ny fampiresaka an-tariby sy ny vantana tamin'ny andro io. Voatonona ao anatin'izany ihany koa ny lehiben'ny kabinetra ny Mark Meadows, ny mpanolotsaina manokana Stephen Miller ary ny mpanolotsaina lefitra Patrick Philbin. Nanambarany mpisolovavan'i Donald Trump fa ampiakatra ny raharaha manoloana ity fanapahan-kevitra ity. Ambaran'izy ireo ihany koa fa manana ny zon'ny mpanatanteraka izy ka manana alalana hitazona ny tsiambaratelo. Namaly toy izao anefa ny mpitsara, tsy mpanjaka ny filoham-pirenena ary ireo mpitozy tsy filoham-pirenena. Efa mahazo vahana tanteraka eto amintsika ny asa ampitain-davitra amin'izao. Izany indrindra no nahatonga ny Canal 7 Events anokana hetsika ahafahana manampy ireo olona liana amin'izay sehatra izay amin'ny alalan'ny Web Culture Room ny 12 sy 13 novambra ho avy izao eny amin'ny Plaza Ampefilo. Marobe ireo orinasa fanta-daza andray anjara amin'ny hetsika io, isy ihany koa ny fanomezana sehatra manokana ireo mpitsidika raha ny fanazavana voaran'irena fanirisosi Doda Rajarinjata. Efeo mpanomanana tanteraka ny toerana andraisana ny hetsika Web Culture Room ny Canal 7 Events araka izao hita amin'ny sary izao. Natao any rehetra linina amin'ny asa ampitain-davitra sy ireo te hanana vadina sy ity hetsika ity raha ny fanazavana. Efa ao anatin'ny fikarakarana tanteraka izay, efa akaiky ny fotoana zao sy sabotsy miaraka amin'ireto participants rehetra. Efa vonona tanteraka daholo zany dia miandry ny mpitsidika sisy mihitsy efa maro be, efa maro ny antso voaray hoe manahoana ny fandehan'izy io, hitanay izy fa tena miinteresse tsy ny ankizy ihany fa na olona efa lehibe ara dia manontany mihitsy hoe misy asa natokana ho an'ny lehibe dia tongava daholo satria izay ny resaka télétravail zany tsy voatery ianao ane hoe mandeha any amin'ny birao hoe misy asa ao atolotra andro zareo afaka atao tsara avy any an-trano. Donc tsy mifidy taona le izy fa sy olona mba mitady asa amin'izay na fanampina asa ho an'ny amelomana ny ao tokantrano dia tena fotoana io ahafahana mijery an'izay. Marobe ireo trano eva andray anjara amin'ny hetsika Web Culture Room. Samy anana ny ampiavaka azy avokoa izy ireo. Isy ihany koa ny fanomezana tolotr'asa ho an'ny mpitsidika. Tanjona iraisana ny hanome fahafaham-po ho an'ny mpanjifa hatrany. Fa indrindra amaly ny etaetan'izy ireo eo amin'ny sehatry ny fitadiavana asa. Ariane étude dia mandray anjara feno amin'ity salon ity dia manao exposition izay ampahafantatry ny olona ny tanora ny
ny raim-pianakaviana sy raim-pianakaviana mitady asa na ihany koa mieritreritra hoe hiova asa mampafantatra momba ny asa ao amin'ny ariany étude ny condition ny avantage sy mombamomba ny société rehetra dia ihany koa zay manana anjara anaovana conférence amin'ny fotoana io zay mbola ahafahana ihany koa misy échange zany amin'ny fotoana hoe raha misy manana fanontaniana apetraka dia vonona izay amaly an'izay fanontaniana izay ao anatin'izay conférence izay mandray entretien immédiat ihany koa zay amin'ny fotoana io ho an'ny olona izay vonona mahafehy tsara ny teny frantsay moa zany izay aloha zany critère voalohany indrindra dia mitondra CVCN izy dia resina entretien immédiat. Pro contact manokana zany en tant que partenaire aloha ny andraisany anjara dia aveo koa izahay manana stand anaovana exposition sy recrutement ny tanjony voalohany amin'ny andraisana anjara an'ilay izy moa zany dia ny hoe ampafantatra amin'ny Pro Contact ça fait 6 ans izahay no eto Madagascar fa maintenant ça va faire 20 ans izahay no efa misy tao Maurice zany ny siège anay dia eto Antananarivo izahay manao amin'izao fotoana zany manao recrutement ho an'ny tanora izay mitady asa sy te hivoatra amin'ilay sehatra ny hoe centre d'appel dia plutôt zany izahay spécialisation anay amin'ny resaka appel sortant zany hoe miantso fa tsy mandray antso na dia hoe manana an'izay opération izay izahay fa ny appel sortant no anaovanay recrutement amin'ity salon ity zany. Amin'ity hetsika indray mitoraka ity ho an'ny skills manokana indrindra fa izay ny partenaire officiel dia betsaka ny zavatra andrasanay sy tianay ho atolotra ho an'ny olona. Skills dia manomana ny tanora ampivoatra ny fahaizany mampalalany manana site web plateforme en ligne ihany koa skills ahafahan'ny rehetra mampiana tena any an-trano ahafahan'ny misondrotra ihany koa. Ity ihany koa ny sehatra iray afarana mampafantatra ny sehatry ny asan'ny call center izay miroborobo tanteraka izy eto Madagasikara ka hanampiana an'ireo tanora. Betsaka zany ny sehatra asa, betsaka ny tolotra izay miandry anareo rehetra hanatrika an'ilay seho. Fanokafana ny andiany voalohany amin'ny hetsika ity ho tanterahina amin'ny zoma sy asabotsy ity efa natao saza ny rehetra ny vidim-pidirana ao amin'izany. Isy ihany koa nivelakevitra natao an'ny mpitsidika ahafahana mandalina bebe kokoa ny sehatry ny asa ampitaindavitra amin'ireo andro ireo. Andiany voalohany ity webcall showroom ity dia nataonay amin'izay mandiany voalohany azy anokafana azy izay dia tena natao hoe fandraisana anjara ilay izy ho an'ny mpitsidika satria arivo ariary zany no aloha nefa afaka sidika ireo stand marobe amin'ny fitondrana CV mametraka CV amin'izy ireo mbola isy ihany koa ny formation izay hoatrehana atao amin'ny Grande Salle Plaza. Entanina hatrany ireo rehetra liana amin'ny hetsika webcall showroom izay karakarain'ny Canal 7 Events ho tonga etsy amin'ny Plaza Ampeflo ny 12 sy 13 ny volana Novambra ho avy izao. Ny tanora no lasibatra voalohany tsy fananana asa eto Madagasikara hoy avy amin'ny ministeran'ny tanora mahatratra 3.6 ny tanora miaina ao anatin'izany. Tanora 7 amin'ny 10 kosa no miaina any amin'ny tontolo ambanivohitra toy ny Antanandehibe mavesatra ihany koa ny voka-dratsy ny tsy fisiana asa antony mahatonga ny fifanana isafidianana ireo tanora mendrika indrindra ho tohanana eo amin'ny sehatry ny fambolena sy fiompiana anatsara ny fiarina any amin'ny tontolo ambanivohitra. Fanampanazavana. Ny 12 isanjaton'ny mponina malagasy dia tanora 12 taona hatramin'ny 13 taona avokoa. Ho an'ireo efa ao anatin'ny taona ahafahana miasa, ny 3.6 dia misedra olana tsy manana asa. Raha tokony ho tombotsoan'ny fampandrosoana ny fananana tanora marobe eto an-toerana, mahana sedra lehibe hiantsoroana ny fanjakana amin'ny fampandrosoana ny toe-karena noho ny tsy visian'ny asa omena ny tanora. Tanora 7 amin'ny 10 no mivelona any ambanivohitra saingy tsy zazary ihany koa ny asa any an-toerana antony anaovana ny fifanahana tetika asa mendrika indrindra tsara hotohanana. Votoatin'ilay fifanahana moa zany satria izay efa nilazaiko izay hoe efa ela efa tanomboka tamin'ny 2024 ny fifanahana raha-piaramiasa aminay dia ny tena votoatiny hoe ampiroboroboana ny fandraharan'ny tanora
indrindra eny amin'ny tontolo ambanivohitra. Ny ministera-ny fambolena sy fiompiana sy ny ministera misana ny tanora no miara-miasa ao anatin'ny fandarana asa forma prod fa tsy an'ny tahiry isam-pirenena misana ny fambolena na ny FIDA, ny tahiry Espagnol ary ny ministera-ny fambolena. Noho ny krizy ara-pahasalamana, voatery nahemotra ny fanatanterahana ny fifaninanana, ahitana mpandray anjara 750. Ho an'ny tanora 10 izay manana tetikasa mendrika indrindra dia misy zany fanohanana anazy amin'izay tetikasa izay. Amin'ny ankapobeny dia saika miopana amina resaka fambolena, ny fiompiana sy fandrarahana amin'ny tontolo ambanivohitra. Faritra 12 no iasan'ity tetikasa ity saingy tanora avy amin'ny faritra 5 samihafa ireo nandray anjara ireo. Ao anatin'ny fifantenan'ny tetikasa amin'izao fotoana ny ekipa avy eo amin'ny ministeran'ny tanora sy ny avy any amin'ny fandarana asa forma prod mandritra ny atelona. Maro no mihevitra fa tsy taranja mpampianarana taranja EPS, éducation physique et sportive. Azo isafidianana ho tsy atao izany amin'ireo fanadinam-panjakana afa-tsy any amin'ny baccalauréat. Vitsy rahateo ireo mpampianatra EPS manerana ny nosy 300 eo ihany. Any ka maro ireo tanora tsy nahavita fiofanana ambony no mampianatra ny taranja EPS, tsy manilika azy ireny nefa ireo mpampianatra EPS. Isy noho izany ny atrikasa ataon'ireo mpampianatra EPS manerana ny nosy Rampitso sy Zoma eny amin'ny LTC Ampefilo ho famerenan-kasina ny taranja EPS. Ity hetsika ity moa dia fikonandohan'ireo mpisehatra na mpampianatra fanabeazana ara-batana sy fanatanjahantena EPS zany eto Madagasikara, izay mba ahafahana manome lanja sy asina ny taranja éducation physique sportive na ny fanabeazana ara-batana sy fanatanjahantena ary ireo mpampianatra na mpisehatra amin'ny fanabeazana ara-batana sy fanatanjahantena. Misy loha hevitra anankidimy no jerena amin'io zany dia izay famerenan-kasina izay ny taranja sy ny mpampianatra, dia ao koa ny resaka zany mba natao hoe sport scolaire, dia ao koa zany ny resaka hoe manahoana zany ty éducation physique sportive sy ny relève amin'ny sport. Dia ny dimy farany zany dia ny thème zany mikasika ny hoe manahoana ny éducation physique sportive sy zany atao hoe ODD na ny développement durable zany. Zay zany no avotra dia manasa an'ireo ministera zany misy anakefatra zany no rasaina zany ary mety ampy izy io dia ao ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena, ministeran'ny éducation nationale, ministeran'ny enseignement technique et formation professionnelle ary ny ministeran'ny enseignement supérieur et recherche scientifique. Reo zany ministera ho asaina amin'izany. Ity hetsika ity moa zany dia ampahafantarina ny olona hoe inona marina ilaivantsika nyity éducation physique sportive ity, satria ankehitriny zao tsika dia efa misy amin'ny atao hoe éducation physique de qualité, ary tsara marihana fa amin'izao fotoana izao dia misy ny rénovation ny charte internationale momba ny éducation physique sportive sy ny activité physique sportive ary ny sport zany, ka manoloana an'izay dia tsara zany mba hijerena marina hoe aiza hoe zany no amesahantsika nyity éducation physique sportive ity. Ankalazan'ny 520 taona nijoroan'ny kluba Vespa vétéran milalao tsipikanety be avy eto Analamanga, hikarakara fifaninana ahitana sokajo maro samihafa izy ireo. Fifaninana izay hanomboka amin'ny faran'ny herinandro avy izao eny amin'ny bolodrome Ambodimita. Ny andindininy makasika izay arahana amin'ny Andrianandriamasy Misara Zafinjatovo. Fifaninana ao an-sokajy rehetra, vétéran, senior, dame sy maro hafa no man'ny kluba Vespa vétéran milalao tsipikanety be eto Analamanga ny fankalazana fa 20 taona nijoroany. Fifaninana izay hanomboka ny sabotsy alahady avy izao eny amin'ny bolodrome Ambodiady Ambohimanarina. Efa vonona ny fikarakarana rehetra ary efa maro ihany koa ireo nanohana ny antso nanampy azy ireo. Ka ao anatin'izay fankalazana izay indrindra no tianay asongadina fa jobily ho an'ny mpilalao baolina rehetra izy io, tsisy akanavaka. Ka tsara zany ny tsonay ny rehetrarehetra, na licencié io, na amateur io, na junior, na vehivavy, tsy asiana akanavaka zany satria zoanay feno makalaza ny jobily. Ary zoanay feno koa no maka an'izay mpanohana anay, ahafahanay manao tsara atsaka sy andavany io fety io mba tsisy fahamenarana fa mba hanandanjany. Ka dia tsara resana aloha zany fa ny orange moa zany namaly ny antsonay dia zoanay tokoa zany miara-miasa aminy. Tsy izy rery fa mbola misy hafa fa mbola ho avy eo moa zany ny tokony resana an'izay. Ka dia misy manateny zay fa
tsy isy sakatsakana zay moa anisan'ny mpandamina zany ao tanatin'ny kanipea ka misy manateny zay fa tsy salasala koa ireo olona rehetra zay ty laloha kanipea ho avy hiaraka aminay eo satria zay ny firariana mba hiary alarodolo ny rehetrarehetra. Ny taona 2019 no nijoro ny kluba Vespa tanjona napetraka izy ireo hatrizay ny fampiavana sy fampivondronana ary ny andraisan'ny rehetra anjara amin'ny fananana misy. Aharitra hatramin'ny 20 Desambra ity fananan-jobily 20 taona ny kluba Vespa ity ary loka maro goavana no manin'izy ireo ho an'ny sokajy rehetra. Any ivelany kosa nampatsiahy ireo vahoaka mbola tsy nanao vaksiny ny filoha Emmanuel Macron ny talata lasa teo ny amin'ny tokony hanaovan'izy ireo izany. Misaraka amin'ny 20 tapitrisa mantsy ireo olona efa nisitraka izany tao Frantsa, izany hoe 770,000 mponina. Manentana ireo vahoaka 4 tapitrisa tsy mbola nahavita vaksiny fanefitry ny Covid ny filoha Frantsay mba ahafahana miverina indray toy ny andavanandro. Fanampanazavana. Fanindroany hatramin'ny nanomboan'ny varitina Covid-19 Emmanuel Macron no niresaka tamin'ny vahoaka Frantsay ny talata lasa teo mba hanamafisana ny fanaovana ny vaksiny fanefitry ny Covid mahalohana ny fiverimberena ny vahan'aretina. Fantatra mantsy fa mandilona any Eropa indray ny onja fahadimy amin'ny Covid-19 ka nahatonga ny filoha Frantsay nampatsiahy ireo vahoaka mbola tsy nahavita vaksiny fanefitra. Manoloana izany, manentana ireo Frantsay misa 4 tapitrisa izay mbola tsy nanao vaksiny filoha Frantsay mba hanao izany mba ahafahana iana ara-dalàna. Tsy ahivina fa misaraka amin'ny 20 tapitrisa ny vahoaka Frantsay no vita vaksiny tanteraka, izany hoe 77,000 mponina mihoatra ny 12 taona. Manière de signifier qu'il s'attellera à la tâche en cas de réélection. Mialohan'ny sarana dia indro arosoanao vetivety ny vinan'ny mety toetry ny andro ho an'ny rahampitso alakamisy 12 Novambra. Anomboana izany any amin'ny tapany avaratry ny nosy fandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Sava, raha izy kosa ny rotsakorana ho an'ny faritra Diana. 4.30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 4.20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Boeny, Melaky sy ny faritra Betsiboka, raha izy kosa ny orana ho an'ny faritra Sofia. 4.30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 4.20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjiro sy ny faritra Atsinanana, ifandimby ny rahona sy ny masoandro. 3.30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 7.20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Isorana ho an'ny faritra Bongolava sy ny faritra Itasy, raha ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Analamanga, ho maloka kosa ny andro ho an'ny faritra Vakinakaratra. 4.30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 5.20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritra Amoronmany Matsiatra ambony, ny faritra Vadivavy sy ny faritra Fitovinany, ifandimby ny rahona sy ny masoandro, isy ihany koa ny orana ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana, ho maloka ny andro any Orombe. Ary farany ho an'ny faritra Menabe, Androy sy ny faritra Atsimo Andrefana, ifandimby ny rahona sy ny masoandro raha anorana any amin'ny faritra Anosy. 5.30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 2.20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Tapitra atao tompoko lahy sy tompoko vavy ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity, ankasitrahana fenanao tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany. Manome fotoananao indray ny ekipan'ny sampana fampalalam-baovao ho amin'ny rahampitso felo matompoko. Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Blossom White nanolotra teo ny le JT. Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Ye! Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique nanolotra teo ny le JT. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau
déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM nanolotra anao teo ny logité. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Luxor vous a présenté le JT. Sardine Liberator nanolotra ho anao teo ny le JT. Sardine Liberator, ilay sardine nantsiro tsara lavitra noho ny sardine rehetra. Liberator, une liberté de saveur. Misy iporenina doly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoanga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat investissez dans une valeur sûre. Ibrahim nanolotra anao teo ny le JT. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay itiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 12 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava va tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Aza hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a maimaim-pony tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mita no samy salama, miara-mita ny miady amin'ny coronavirus.